Vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaika anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandefandefety sy mba Nanisik ampunyang palay aminiran amin'ny fofian'ny fifaliana no miarabako atsika miankavy mpanaraka ny fandarana indray amin'ity fotoanany mahafinaritra be ity hitondra fampianarana mahafinaritra lehibe ho atsika amin'ity volana novambra ity fampianarana lehibe mahakasika ny hoe ny herin'ny fisaorana ny herin'ny fankasitrahana ary ny herin'ny fisiderana an'Andriamanitra loha hevitra lehibe zay tena hoe namangin'ny tompo andraisantsika fahasoavana trano satria tsy misy antony anatanterana an'ity fandarana ity akoatrany hoe hiandrany rahantsika fahasoavana avy amin'Andriamanitra ray ary atonga azy hitantsika amin'ny lafiny rehetrarehetra mirary raha mirary tena hoe ho takatra ao zao fampianarana zao raha kristianina ianao nampihino mpanompon'Andriamanitra dia tena ombadiko tony fampianarana tony raha lasa nambavy dia tena tokony zavatra be da be iova ny fiainanao za tena mba miangavy atsika mihitsy rehefa mandeha ny fampianarana ohatra zao dia aza mijery hoe io hoe ny pastera Hertina ny vahaony oloko mba miangavy anao atsy ho izany ane no hitanao tsy ny fiangonana vahaony oloko no hitanao tsy pastera Hertina no hitanao fa ny fampianarana no heninao ary ho tsapanao hoe inona zany zavatra ampianaran'ny pastera zany makasika n'inona zany zavatra ampianaran'ny pastera zany mitondra inona eo amiko zany fampianarana izany ahoana ny fomba fanompona an'Andriamanitra mirary mba ho zavatra tahaka izany ane no ho raisitsika ao anatin'izao fampianarana izao ka mialohan'ny zavatra rehetrarehetra dia andao alohantsika hivavaka ngataka ny fanahy masina sy ny fitarihan'ny tompo amin'izao fotoanany mahafinaritra izao mankasitraka indrindra tompo ny alehibe ny famindram-ponao sy fitiavanao mankasitraka noho ny alehiben'ny herinao ankehitriny zay andray izao fampianarana sy lesona lehibe zao andray ny teninao zay inoko fa novatanteraka ny fijerinay ny fisainanay ny lalanay mitenena Jehova ho fa vonona iain'ny mpanomponao ampianaro izay tary ho lalany izay aoka mba ho zavatra avy aminao mihitsy sy no zavatra ho raisinay eto androany anova tanteraka ny zava-misy ny zavatra rehetrarehetra mankasitraka indrindra tompo amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo amen eny ary avatra namaky ny tenin'ny tompontsika arak'izay zava voalaza sy voasoratra ato amin'ny Isaia 2:7 Isaia 2:7 andininy fahavalo manao hoe izaho no Jehova izany no anarako ka ny voninahitro tsy omeko ny hafa na ny fideranay ho an'ny saron-javatra voasokitra averiko indray mandeha izaho no Jehova izany no anarako ka ny voninahitro tsy omeko ny hafa na ny fideranay ho an'ny saron-javatra voasokitra ary amin'ny Samuela bokin'ny Samuela dia misy tenin'Andriamanitra mahafinaritra izay haitsika tanteraka izany tenin'Andriamanitra zany Samuela 1:2 andininy 7 manao hoe koa izany no anaovan'i Jehovah Andriamanitra ny Israely hoe efa voalaza tokoa fa ny taranakao sy ny taranadrainao no andeha eo anatrehako mandrakizay fa ankehitriny kosa hoy Jehova sanatria izany fa izay manome voninahitra no omeko voninahitra ary izay manamahavoa no hafa baraka
izay manome voninahitra nomeko voninahitra ary izay manamahavoa no afabaraka. Iresaka mandritry ny ty volana novambra iray manontolotra itsika dia tena iresaka izay loha hevitra ngezabe hoe fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra, fiderana an'Andriamanitra, fisaorana an'Andriamanitra ary fakasitrahana an'Andriamanitra izay. Tena lesona ngezabe io ry havana. Ny zavatra ao an-tsaintsika mandrakariva manko rehefa hoe ary zany koa moa no nampianarina antsika ombenombeny dia hoe rehefa teo tahin'Andriamanitra dia mila délivrena. Ametrao tanana pastera, délivreo afa tratrina blocage, délivreo afa misy asana devoly, afao afa tena misy herim-maizina, vonjeo afa misy oziny, délivreo afa misy famosaviana dia raikitra ny fandroana devoly, raikitra ny fandroana ny herim-maizina, dia raikitra ny délivrance amin'ny anara-maherin'i Jesosy dia ekena tokoa. Fa tena be da be mihitsy ny olona afaka ao anatin'ireny délivrance ireny. Fa volombelona zany olona marary maro amanjatony amina rivo, ny amaninaly, ny amanetsy, ny angamba nefa ny vavahako. Fa tena sitrana, mandray fanasitranana, mandray fitahiana, mandray fahagagana, ary tena salama. Ao aorianan'le délivrance dia tena salama le olona. Betsaka ny sitrana, betsaka ny afaka ao anaty oziny, betsaka mandray fanafahana ao aorianan'ny délivrance. Ao indray ny ireo ora lansenam-bavy zay tena hoe mangataka tsodrano, connecte amin'ny pasteur, manao connexion amin'ny pasteur, dia manatona amin'ny pasteur miaraka amin'ny valopy kely dia délivrena, délivreo a pasteur, ny tao mambavaka pasteur, amin'ny tsofo rano irario soa tsofo rano dia tsofona rano tokoa, ametra tanana tokoa, dia be da be tokoa aorianan'ny firarian-tsoa, aorianan'ny tsodrano dia miova amin'ny fiainan'ireny olona ireny, mety ny fiainan'ireny olona ireny, mpandresy ny fiainan'ireny olona ireny, be da be aorianan'ny tsodrano dia miova amin'ny fiainany. Fa anisan'ny ry havana tena lakile tsara indrindra atao anaty baiboly, tsara lavitra noho ny délivrance, tsara lavitra no fangatana tsodrano amina pasteur, ny fahaizana misotra, ny fahaizana mankasitraka an'Andriamanitra, ny fahaizana mame voninahitra an'Andriamanitra. Anisan'ny lakile tsara indrindra atao anaty baiboly ary tsara indrindra manova fiainana dia ny lakile ny fiderana sy ny fisaorana ary ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Izany no anisan'ny tsara indrindra atao anatin'ny baiboly izay tena ampianarina antsika. Anisany ohatra fantatsika tsara ny tantaran'ny zandry David zany, fa i Davida tsy mbo nanana diplôma zany, mbola kely izy dia efa niandro ondry tany an-tsaha, mbola kely izy dia efa tany an-tsaha, niandro ondry tany an-tsaha, niasa tany an-tsaha, tany anaty ala, izy mbola kely, satria teo eo amin'izy 17 taona eo raha araky ny tantara no nanosorana azy ho mpanjaka voalohany, netsona azy tany an-tsaha hoe andianao fa hosorana ho mpanjaka ianao. Safia zany ny andro ny tany Davida rehetrarehetra mety nanomboka izy 10 taona, 12 taona dia efa tany an-tsaha, tsy dia nahita fianarana loatra. Fa zao anefa ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Samuel voalohany 7:12 milaza manao hoe nahita lehilahy araka ny foko aho zay ianao ny sitrapoko rehetra, nahita lehilahy aho araka ny foko zay ianao ny sitrapoko rehetra. Dia tsy izy akory zany fa i Davida izany. Rehefa ho ahonga an'Andriamanitra i Saoly hiala teo amin'ny sezany, nenjera i Saoly niala teo amin'ny sezany, dia i Davida no nitenenin'Andriamanitra hoe nahita lehilahy araka ny foko aho zay ianao ny sitrapoko rehetra. Inona moa zany no hitan'Andriamanitra teo amin'ny Davida? Inona no hitan'Andriamanitra teo amin'ny Davida? Diplôma ve? Vola ve? Fahaizana ve? Voninahitra ve? Non, tsisy ninina hitan'Andriamanitra tamin'ny Davida.
zavatra ray loha ihany ny hitan'Andriamanitra tamin'ny Davida dia Davida mpideran'Andriamanitra. Davida mpideran'Andriamanitra. Raha mijery ny salamo bokin'ny salamo ray manontolo ianao dia nisy boky nosoratan'i Mosesy tao, nisy nosoratan'i Asafa, mety nisy nosoratan'i Solomona koa tsy haiko torizana nanoratra ny bokin'ny salamo. Fa presque ny akamaroany ny bokin'ny salamo moa zany dia tononkira fiderana. Ny akamaroany bokin'ny salamo ray manontolo dia Davida nanoratra azy. Fony izy mbola tany an-tsaha, i Davida moa zany dia naitendry lokanga, naitendry harpa, naitendry zava-maneno izy. Dia ary tena spesialista, tena hainy mihitsy indray mitendry an'io. Ary rehefa indray andro Saoly mpanjaka nietsika devoly nietsika fanaratsy, dia ozy izy ny protocole ny hoe raha mety ozy izy dia aloha ianao tediavanay olona mahay mitendry zava-maneno, mahay mideran'Andriamanitra, dia amin'izay rehefa mideran'Andriamanitra na mitendry zava-maneno izy dia mitsahatra io fanaratsy mahazo anao io. Dia eny ary ozy izy i Saoly mpanjaka fa hitediavan'le tena mahay Safia Davida zany tena mahay, tany an-tsaha tany izy zany dia tena nitendry zava-maneno, dia ny hira fotsiny nandanin'ny androm-piainany tao. Ny dera maraina mandraparivin'ny andro, dia namorokira maraina mandraparivin'ny andro, dia namorona bankira, dia ny deran'Andriamanitra. Ny akamaroan'ny salamo ray manontolo dia Davida daholo nanao an'ireny ny hoe salamo fiakarany, ny salamo rehetrarehetra fiaino hoe ideran'i Jehovah andro lalandava eo mbavako mandrakariva ny fiderana azy, reny le hoe izay mivadika foana no menatra aoka tsisy menatra zay rehetra. Davida daholo nananyreny le hoe ba Jehovah mibaty ary fiarovanao a, Jehovah mpiandraka tsy hanan-java-mahory, sy ny zavatra maro isan-karazany, dia tena azo iverina mihitsy hoe tena zavatra ohatr' zany tena nideran'Andriamanitra Davida, maraina mandraparivony andro. Ny sakafo fotsiny angambo Davida no hoe tsy niderany tompo izy nihinan-kanina, tsy lahy ny andro tamin'ny adi-tsaina, tsy lahy ny andro tamin'ny inona. Ary dia izay koa ny herin'i Davida tany an-tsaha, rehefa niady tamin'ny lion, niady tamin'ny tigre, niady tamin'ny bera i Davida tany an-tsaha, dia tena tsy ianao ve hiady amina lioana zany? Tsy possible zany. Hitako tamin'ny internet ndray andro tamin'ny Facebook, mpangalatra anankiray izay mpangalatra nitsofoka tao anaty vavadin'olona, nisy alika tao, tonga avy any le alika tsy dia tena ngeza fa tsy namelan'le alika fa ohatran'ny maty mihitsy ny hafarany, tsy tafahetsika ntsony teo amin'ny anjera, tena kekery niady tamin'le alika fa tsy namelan'le alika, tena tsy namelan'le alika hatramin'ny farany. Dia ohatran'ny torana ny hita farany fa tsy haina maty na torana tsy tafahetsika mihitsy, maika fa hoe lion, tigre, bera niady tamin'ny Davida nefa tsy alika tsotsotra fa lioana niady tamin'ny tany an-tsaha. Fa lo le herin'ny fiderana zay nataony Davida, le herin'ny fiderana zay nataony Davida, dia nisy force tsy takatry ny saina surnaturel nananany Davida. Ary io hery surnaturel io inona tonga azy nandresy nanamatsamaka, fa izy ianao ny tanany force manahoana ny anananao anatsamatsamaka vavana lioana miaraka amin'le vangina lioana, raha vao mipetaka indray mandeha tsisy paky, fa force manahoana ny anananao hiady fampitolona amina lioana. Reny le elefanta reny aza, omby be reny aza miady amina lioana fa menjera, fa izy ianao firikilao ny lanjanao. Fa i Davida nanana force surnaturel tao ambadika le fiderana famezy amboninany an'Andriamanitra, izy lay mame voninahitra an'Andriamanitra, midera mame voninahitra an'Andriamanitra, dia misy force tsy takatry ny saina nananany, force tsy takatry ny saina ny anarana. Ary nafahany nandresy ny fahavalo rehetrarehetra. Izany no herin'i Davida ry havana,
tsisy afa-tsy fiderana fakasitrana an'Andriamanitra fisaorana an'Andriamanitra ary de natonga ny Davida fatatsika tsara fa napiakatra ny Davida eo amin'ny toerana nahalalany olona azy de izy nandresany Goliata fa mbola taiza koa no nafahany Davida nandresany Goliata. Raha mijery ny tantara ianao Davida tsy de hoe ngeza noho izy. Ny zavatra nataony Davida mandrakariva dia nateo ny devant-ny jerenao izy nampanatsony Saul mpanjaka. Izy manko ny teny hoe iza ozy izy iza moa lehilahy tsy mifora io izy mantsy Goliata no iaky miaramila an'Andriamanitra velona fa izy lehilahy tsy mifora io no iaky miaramila an'Andriamanitra velona iady amin'io lehilahy io ozy izy iady amin'io lehilahy io de nampanatsony Saul izy. Avenao ry Davida ty ahoana tsara ny teninao dozy izy Davida za iady amin'io fa Andriamanitra ozy izy Davida izay namonjy tamin'ny liona sy ny bera no amonjy amin'ny tanan'io lehilahy ino izy ty amin'ity lehilahy amin'io lehilahy Filistina tsy mifora io. Raha mijery ny tantara rehetrarehetra ianao de tena ny fiainan'ny Davida raha vakitsika nge zany tantara izany atao amin'ny Samuel voalohany toko 7 andininy 7 ary Davida tamin'ny Saul ny mpanomponao ny andro ny ondrindrainy ary nisy leona sy bera tonga tao ka nalasa ny zanak'ondry teo amin'ny ondry de nanenjika azy aho ka namely azy ary azoko teny ambava n'ilay zanak'ondry ary noho ny andramatra izy de no azoniko tamin'ny sominy ary nasiako ka matiko. Ny liona sy ny bera samy novonoan'ny mpanomponao ary io Filistina tsy mifora io de tahaky ny anankiray andreny satria niaky ny miaramila an'Andriamanitra velona. Ary io koa Davida Jehova izay namonjy tamin'ny tanan'ny liona sy ny bera izy no amonjy amin'ny tanan'ny Filistina io de hoy Saul tamin'ny Davida mandeha anary ary ombanao any Jehova. Davida tsy nirehare mihitsy hoe tena za nianatra karate nianatra kung-fu nianatra niady ary mpanjaka haiko tsara ny fomba fiadin'ireo Filistina reo haiko tsara mitsofoka amin'io efa niady olona ngeza be takin'io tsy maivana amintsika io tsy manana teknika io zary mpanjaka dia vitako tsara mihitsy ny miady amin'io fa tena lehilahy zao non tena i Davida teo anatrehany Saul de tsy ny anarany no entiny tsy ny fahaizany miady fa rehefa mandinika ianao eo amin'ny 7 de notsondrin'ny Davida tsara mana hoe Jehova zay namonjy tamin'ny liona sy ny bera izy no amonjy amin'ny tanan'ny Filistina io teo anatrehany mpanjaka ingarainy no nijoro vavolombelona tsy nijoro vavolombelona tsy mahalalanga io ataoko malala ny anarako io tsy mahavoa io vitako ny tantaran'io non ny zavatra naverimberiny Davida de manana hery aho ambadiko ao manana ny momba aho manana ny miaraka amiko misy Jehova Andriamanitra miaraka amiko ka tahaky ny namonjeny Jehova Andriamanitra tamin'ny liona sy ny bera no amonjen'Andriamanitra amin'ny liona amin'ny Goliata io amin'ny Filistina tsy mifora io. Jerinao an'izany de vokatry ilay tenin'izy izy ty tenin'ny Davida io tsy maintsy nietsika Andriamanitra tsisy ninina tenen'ny Davida akoatra ny nanome voninahitra an'Andriamanitra nideran'Andriamanitra teo anoloan'ny Saul mpanjaka ary nga vitan'izay ihany fa rehefa mitoy io resaka io dia jerentsika eo amin'ny 5 fa de mahita ny resaky David tsika eto amin'ity Samuel voalohany toko 7 ty ihany 5 fa rehefa teo izy ty i Goliata teo anatrehany Goliata Davida de tsisy ninina nresahany Davida tamin'ny Goliata. Davida tsy nizesta hoe satria nisy fotoana moa zany somary ny fanatsafa kely alohan'le ady de niteny Goliata
alikanga no tena tunla mtena tok mahita fasanla tsy malala nanga ela salty Goliath amnya kuavana selti zo firmetata zone lanjako adenrere to Goliath ni zavatra mba nitenin Davida de izao hozy Davida hoe ianao ozy izy manatona na mitena na milefo-poy amin'ny fitaovam-piadiana mahery zay zavatra ray loha ihany ny anatonako anao izaho manatona anao amin'ny anaran'i Jehovah Andriamanitry ny Israely izay efa noakainao anio ile Jehovah Andriamanitry ny Israely efa noakaina io no anatonako anao androany anapaka ny lohanao iady aminao andresy anao andresy anapotika anao hitanao ny herin'ny Davida rehetra tsy atsamitady tsy pilotry fa ny herin'ny Davida dia tsotra be ny herin'ny Davida dia ny fiderana any Andriamanitra ripino malala zany ny mahatonga antsika hianatra manokana momba ny fiderana amin'ity volana ity fahaizana makasitraka an'Andriamanitra fahaizana misaotra an'Andriamanitra fahaizana mamevonina hiditra an'Andriamanitra tena mpianatra anareo an'izany satria io fahavalonao Goliath eo anoloanao io tsy fahaizana miady ny ilaina amin'io rahalahy tsy olom-patatra no ilainao amin'io satria na ny olom-patatra ao ary Saolim-panjaka mivarahotra ny Saolim-panjaka tsy saniady amin'ny Goliath Saolim-panjaka no izany eno tsara tsy fahaizana miady na fahalalana olona fiderana no ilainao eo anoloan'ny Goliath misy amintsika tena mipararetra mihitsy aiza ny tany ele inona ny tokony atao inona ny tokony ana dia varahotrany ianao manoloana ny zavatra misy nandray ianao tena te pararetra manoloana ny zavatra misy fiderana raha lasina baba fahaizana misaotra an'Andriamanitra dia manova ny faharesena makany amin'ny fandresena i Goliata io liona sibera ireo zavatra rehetrarehetra tsy hainao dinganina mampararetra anao reo tsy fanahina tsy tahotra ndraindray ry havana tsy délivrance tsony ny ilainao fahaizana mame voninahitra an'Andriamanitra satria hoy le Samuel voalohany toko faharoa kitsika teo izay manome voninahitra ao Jehovah no omeko voninahitra izay manome voninahitra ao Jehovah no omeko voninahitra izay mahay manome voninahitra an'Andriamanitra izay mahay makasitraka an'Andriamanitra dia omeny voninahitra ary zany natonga azy le niteny tao amin'ny Isaia 2:7 teo manao hoe ny voninahitra Jehovah tsy omeko ny hafa na ny fiderana ny anisan'ny zavatra mampasary-piaro an'Andriamanitra zavatra anankiray ny mampasary-piaro an'Andriamanitra dia ny voninahitry ny anarany dia ny fiderana azy raha zay ny volantsika tsy dia miasa any an-danitra ninina tsisy zavatra mahaliana an'Andriamanitra ary tsisy ninina iandrasantsika iandrasan'Andriamanitra amintsika tsisy zavatra iandrasan'Andriamanitra amintsika akoatrantsika manome voninahitra azy akoatrantsika midera ny anarany akoatrantsika mahay makasitraka azy akoatrantsika mahay mametraka azy eo amin'ny plasiny sy eo amin'ny toerany rehefa vitantsika sy haitsika ny mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny plasiny dia miova ny tantara rehetrarehetra miova ny tantara rehetrarehetra ny zavatra mitranga fotsiny makoriavana dia tena ny devoly fetsy ny devoly fetsy ranomaso no asain'ny devoly ampiadinao indraindray asain'ny devoly mitomany ianao asain'ny devoly mitaraina ianao asain'ny devoly miferitraina ianao asain'ny devoly menimenina ianao asain'ny devoly mametsiny an'Andriamanitra ianao tena le mifanohatra amin'ny zavatra takian'Andriamanitra mitsitsy no asain'ny devoly ataontsika indraindray le mifanohatra amin'ny sitrapon'Andriamanitra mihitsy no asain'ny devoly ataontsika indraindray le zavatra mifanohatra
amin'ny sitrapon'Andriamanitra mihitsy no aporosiany devola andana monmonina aiza ny Andriamanitra ivavahanao aiza zay ianao any adana mandany andro fivavahana de iny anao famitaraina Andriamanitra misy marina verinao sa tsisy aiza marina enina hoe Andriamanitra tena mijaly ane ay Andriamanitra sinsisa de menimena tompo raha izao ny ataonao aloko miverin-dalana kivy a Jesosy kivy a Jesosy zavy tompo mba anarana mamefa folo-karena mba anarany amin'ny vavaka mba anarany manompo anao kivy a Jesosy kivy tsy zany ny andrasan'Andriamanitra anao tsy fitaraina tsy ranomaso tsy fanomezantsiny an'Andriamanitra tsy fimonomononana tsy resaka ny andrasan'ny tompo anao de ny vavanao isokatra na de manoloana ny situation na ny circonstance faran'izay sarotra le toe-javatra tsy azo anoharana de misy zavatra mila andrasan'Andriamanitra aminao amin'ny vavanao de ny manome voninahitra an'Andriamanitra misy amintsika eo amin'olona problème na miliara aiza no ahitanao miliara ao anatin'ny ray volana misy amintsika miandry 40 millions ao anatin'ny herinandro misy amintsika miandry 100 millions ao anatin'ny telo volana misy amintsika miandry vola be miandry valimbavaka avy an-dafy misy amintsika miandry didi-pitsarana etsy anosy za de milaza aminao fa na didi-pitsarana eo anosy io raha ivoaka ka ohatrany hoe resy ianao mety mivoaka ny didi-pitsarana de hoe resy ianao fa raha ainao no mideran'Andriamanitra tsy resy zany ianao rahalahy ny 2 ara ny mety vototra eo pelantananao hoe vototra le tany kely 200 mètres carrés ny aty tao hoe fa vototra fa 200 mètres carrés ny vototra fa efa misy 2 hectares 4 hectares homanin'Andriamanitra anao any de ho anao rery hain'Andriamanitra zany ny volanao 1 million nangalariny mpangary posy de lasa mipangary posy tetsy tsara lalàna tetsy abeoririka ianao le sisikanina teo fa raha mahay mideran'Andriamanitra ianao na de very ary ny 1 million iza no milaza aminao fa tsy hain'Andriamanitra manomianao 400 millions iza no miteny aminao fa tsy vitan'Andriamanitra ny manambona anao 400 millions androany de androany na miterinandro ity na very ary ny 1 million iny fa indraindray tsika very le 1 million nangalariny mpangary posy tompo inona ny raha tsy vitako teo anatrehanao hoe aiza ny anjelinao hoe kivy a Jesosy eo nga de tsy mba nisy anjeliny ambona tompo na fonao mihitsy a tompo ny ady rery a Jesosy tena renao a tompo inona ny raha tsy vitako teo anatrehanao de ohatrany hoe mametsiny an'Andriamanitra indray ianao fa na very ary ny 1 million ndany amidiran'ny tompo fa iza no milaza fa raha very 1 million anao de tapitra ny tantaranao iza no miteny anao fa tapitra ny tantaranao rehefa very 1 million ianao fa mila mahay mankasitraka mahay misaotra mahay midera satria ny Andriamanitra na very 1 million ianao de mbola misy milliards de dollars eo pelantanan'Andriamanitra azonao atao aminao natapitra na fo ianao daholo ary ny olona rehetra sy ny havanao rehetra iza no nilaza aminao fa very ianao iza no nilaza aminao fa potika ianao satria nanary anao ny vadinao nanary anao ny zobavinao nanary anao ny havanao de iza no nilaza anao fa simby ianao de potika ianao de ravy ianao fa raha inao ny mideran'Andriamanitra na iala amin'ny tapitra iala aminao ary hatramin'ny pasterertiny ianao tsy maintsy misondrotra ary ianao tsy maintsy miakatra iza no nilaza taminao fa raha nyroahan'ny patron anao ka voaroka tamin'ny asa de tsisy paikatsony no avinao zany manko riavana ny problème atsika zanak'Andriamanitra spino raha vao tapidalaka le indray mandeha ka nisy zavatra tsy nety kely natao indray mandeha de mieritreritsika fa potika kivy Andriamanitra tsy mamaly vavaka sauve ny afaran'ny fiainako voaroka za tsy hivavaka tsony fa ianao moa milaza fa raha voaroka tamin'ny asa anao de vita ny tantaranao mety ho programme ny tompo mihitsy nanalanao tamin'io asa kely io satria kely loatra ny karamanao 2,5 millions fa satria Andriamanitra efa nanomana 25 millions ho karamanao vokatry ny fanomponao ny tompo vokatry ny fideranao azy vokatry ny fibebahana vokatry ny ino izy ty ny fanaovana alim-bavaka vokatry ny jeûne de prière ino izy ty fifadikanina dia
Hitan'ny tompony etaponao, hitan'ny tompony fiderana alefanao ohatrany isak'alina. Dozony tompo alako amin'ity karama kely 2 millions 5 ty izy, fa omeko karamana 30 millions. Dia raha amin'iny ane fianao ny vadika tampoka. Lasa tsy manome voninahitra an'Andriamanitra fa monimony ravam-baolina. Ravam-baolina. Izany no mahatonga ny tenako sy ny pasteur Tovo, pasteur mpiara-miasa amin'ity volana novambra ray manontolo ty. Dia ampianaritsika ny hoe ahoana ny fomba fanomezana voninahitra n'Andriamanitra, ahoana ny fomba fiderana n'Andriamanitra, roviana ny tokony hideran'Andriamanitra, roviana ny tokony ame voninahitra n'Andriamanitra, roviana ny tokony hisaotra sy hankasitraka amin'ny zavatra nataony na amin'ny zavatra tsy mety ary. Dia ho ampianarina ao anatin'izany ihany koa ny hoe ahoana ny fomba hiderana n'Andriamanitra, ahoana ny expression, fomba fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra ahoana daholy, ny fomba fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra ahoana sy ahoana. Eo anatrehany izany tokony hidera, eo anatrehany izany tokony hanome voninahitra n'Andriamanitra. Izany rehetrarehetra izany ry havana, izany rehetrarehetra izany dia ho ianarantsika mandritry ny volana novambra. Satria misy amintsika indray mandany vola, manao sacrifice, manao fafolo-karena, manome voninahitra n'Andriamanitra fafolo-karena, manome voninahitra n'Andriamanitra amin'ny fanatitra, fasangindrisy, menomenona ary manamavo an'Andriamanitra amin'ny vavantsikitsiky, monimonina manome tsiny an'Andriamanitra nefa ny vola tsy arotsaka. Dia misy zavatra tsy miady zany. Ato amin'ny vola ianao manome valopy, mandrotsaka valopy amina million, nefa ny vavanao tsy mahindera an'Andriamanitra. Izany ritraritra zany no ianarana. Misy amintsika mahay midera be, mahay midera, mahay mihira ary mihira tsakajanona, fa sangindrisy misy ny vavanao midera an'Andriamanitra, fa ny fihetsikao manamavo an'Andriamanitra. Amin'ny fitondran-tenanao tsy manome voninahitra an'Andriamanitra, amin'ny fihetsikao tsy manome voninahitra an'Andriamanitra, dia mandeha ila ohatra ny kiraro be aminahy. Misy zavatra tsy mety indraindray, ary zany tsy maintsy ampianarana antsika hoe eo anatrehany izy ianao tokony hidera, ahoana ny fomba fiderana, ahoana ny fomba fisaorana an'Andriamanitra. Le izy nga am'le vava fotsiny, tsika manko indray tena misaotra na tompo zavatra rehetra, misaotra na tompo amin'ny zavatra rehetra, misaotra noho ny hanomezanao vola, misaotra na hanomezanao sakafo, misaotra noho ny amin'anina, misaotra noho ny amin'izao, sisy. Dia ny vavanao indraindray misaotra an'Andriamanitra, fa ny fonao jeren'Andriamanitra misy alahelo, ao amin'ny fonao misy alahelo, ao amin'ny sainao misy favesarana. Dia ianao ohatra misaotra makasitraka, fa ny fonao tsy makasitraka. Nefa Andriamanitra rehefa mijery dia ny fonao nijereny meloha, ny sainao nijereny meloha, mijery anao mihitsy Andriamanitra. Manahoana ny fonao, manahoana ny sainao, manahoana ny fanahinao. Jeren'Andriamanitra ny ao anatin'ny fonao ao. Dia mila hitan'Andriamanitra. Indray manko le fihetsika ty ivelany mihira, fa ao anatin'ny fonao anefa tena tsisy fiderana mihitsy. Nefa ny Baiboly dia miteny zay tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra, amin'ny sainao rehetra ary amin'ny herinao rehetra. Zany hoe tsy le vavanao miteny fotsiny fa misy zavatra, ary zay no ianarana. Satria nisan'ny lesoka lehibe ry havana, mibloke fiainana mpanompon'Andriamanitra maro, mibloke valim-bavaka maro, ny tsy fahaizana misaotra, ny tsy fahaizana mankasitraka, ary ny tsy fahaizana midera, ny tsy fahaizana manome voninahitra an'Andriamanitra, dia mitondra ozina, mitondra faharesena, mitondra tsy fahombiazana, mitondra ozina makany amina ozina. Tena ndray tsika mametra-panontaniana, efa mifadikanina ny apastera, manao alim-bavaka ny ahy, mahery mivavaka ny ahy, ranomaso ane pastera zany arotsako zany, fitarainana ane zany ataoko zany, fa tsy manova ninina. Satria misy zavatra tena endrasan'Andriamanitra aminao, dia inao hisaotra azy, mahay misaotra, tsy misaotra fotsiny fa mahay misaotra, mahay midera,
mahay mankasitraka mahay manome voninahitra azy endrasan'Andriamanitra aminao zany fa tsy le misaotra manta be fotsiny ko na midera manta be fotsiny ko zany zavatra mila apitaina amitsika ary mila resahana amitsika ary zaraina amitsika menakavy eto ary mandritra nyty volana itytsika de hianatra izay fitsika izay fa ray volany fakasitrahana za resy lahatra fanova zavatra be da be satria tadiditsika tsara ny tantaran'i Jesosy eto am-pamaranana fa rehefa mpitombo mofo 5 sazany rano roa nge Jesosy teny ray-mbava ihany nisaotra an'Andriamanitra izy de vao nisaotra an'Andriamanitra izy de niova ny mofo 5 sazany rano roa teny ray-mbava monja za resy lahatra fa mity volana ity fisaorana iny ray-mbava monja eo ambavanao de anova ny toe-javatra rehetrarehetra tsy miandry Desambra tsy miandry janvier tsy miandry 2022 misy amitsika zao de miandry 2022 mino fa am 2022 iova amin'ny fiainako non diso zany diso raha lasina bavy malala tsy ny fiovan'ny taona na fiovan'ny andro no anovan'ny fiainanao fa ny fahatakaranao ny zavatra tokony atao tsy ny fiovan'ny volana tsy ny fiovan'ny 2021 iova 2022 na iova 2023 de hoe io tsara vitany ianao non diso zany ny taona ny fiovan'ny taona tsy manovany ininina ny fiovan'ny volana tsy manovany ininina ny fiovan'ny andro tsy manovany ininina fa ny fiovan'ny toe-tsaina sy ny fahatakarana ny zavatra tokony atao no manova ny zavatra rehetrarehetra eo amin'ny fiainatsika mila mahatakatra indrindra ianao mpivavaka ny tena resahako misy amitsika manko tena mpivavaka mahery mivavaka be fa tsy takatra le hoe inona le tena misaotra an'Andriamanitra ahoana le tena midera ahoana le tena makasitraka ahoana le tena mame voninahitra an'Andriamanitra misy zavatra be da be tsy takatsika io ary de ho ampianarina mandritry ny ty volana novambra isaky ny sabotsy no anatanterantsika azy ary no everiko fa tena nova zavatra be da be averiko hoe hanova zavatra be da be eo amin'ny fiainanao eo amin'ny tokantranonao eo amin'ny toe-javatra indrindrandrindra ny ara-panahanao hiala amin'ny akivina sy ny tahotra ianao de ho tonga ho any amin'ny fandresena mezinezina sy fombiazana mezinezina ianao maheresy ndre vavakytsika isotra ny tompo dia ao ambadika zay ataoko ny filazana makasitraka indrindra tompo noho izay fampianarana tsotsotra ny raisina teo zay mino fa fampianarana tsotsotra nova tantara fampianarana tsotsotra anova ny zava-misy rehetra ary fampianarana tsotsotra anovany toe-javatra sarotra rehetrarehetra ho amina toe-javatra mahafinaritra taio ireo tompo-jery sy mpanaraka ny fandarana taio ireo tompiain'ny fandarana mino fa na de tsy mbola tonga ara ny fotoana amin'ny sabotsy avy izao vao ny hainao an'izao toroteny zao izy de fa nomboka iova ary alala ny zavatra tokony ataona makasitraka tompo ho tahinao izay amen eny ariavana fa dia zay say zany ny fotoana tsika menakavy ny filazana tsotsotra zany dia nomboka ny sabotsy ho avy izao ity fotoana lehibe sy goavana ity zay idiratsika sady izay fampianarana no iveriko fa manana ny lanjany anovan'ny ara-pananao sy ny finoanao ary ny toe-javatra misy rehetra rehefa tsy resinao tamin'ny délivrance io zavatra sarotra io de mila lakile hafa rehefa tsy resinao tamin'ny iny izy ty fandraisana tsodrano avy amin'ny pasteur de mila lakile hafa ianao rehefa tsy resinao tamin'ny fifadikanina de aza miavinavina sy mimenimenina fa mila lakile hafa ianao ary lakilean'ny fiderana zay no veriko fa anovan'ny zavatra misy rehetrarehetra mihitsy zany io zavatra misy eo no zany amin'ny sabotsy ho avy izao fa firy izy ty fa enina volana novambra no anatanterantsika ity fotoana miavaka ity izay fa enina dia mitoy amin'ny sabotsy fa 13 mitoy ny sabotsy fa 20 ary ny fa 7 amin'ny 20 ny volana novambra
zay andraisantsika lesona makasika fotsiny hoe fahaizana mankasitraka, fahaizana midera, fahaizana misaotra. Lakile anankiray zay tena inoko fa na ianao mbo fandrinao ara dia ho sitranao azy. Ilaina ny fametrahantanan'ny pasteur, fa raha tsy sitra ny fametrahantanan'ny pasteur ianao dia mila lakile hafa ianao raha lasana bavy malala. Aza miavinavina io olana mandritry ny taona maro tsy miva io, ndao testetsika, ndao testetsika ny baiboly, tsika hoa mino ny baiboly dia ho hitantsika hoe atraiza ny herin'ny baiboly, inona ny vokatry ny baiboly, mitondra inona ny baiboly, reny fampianarany reny fa tsy maintsy miova ny zavatra rehetra. Ianarantsika n'izay herin'ny fisaorana, fahaizana mankasitraka, fahaizana mideran'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Sabotsy amin'ny 7 ora maraina izy io tanterana eto Jerusalema Karobato, zany hoe eto trano fivana vaon'oloko ambany atsimon'ny commune Karobato, dia eto amin'ny inona koa izy ity, Temple de la Foi bypass, Temple de la Foi bypass eo amin'ny Arrevosary na eo amin'ny rond-point Mbomanambola eo no dia mahita io Temple de la Foi bypass io. Ary eto amin'ny 3 frères Mongote Andrefanambojanahary no anatanterantsika sy anatotosantsika izay fotoana lehibe sy goavana ary miavaka izay andraisantsika fahasoavana manokana avy amin'ny tompo. Sabotsy amin'ny 7 ora maraina ny tenako ny pasteur Ertina Randriara Malala miaraka amin'ny mpiara-miasa amiko any no hitondra ny fampianarana amin'io fotoana io. Mirary ny fahasoavan'ny tompo sy ny fitahinao amintsika menakavy veloma tompoko. Aza mivavaka ianao fa zany mivavaka. Tompo, melohany amaranana ity fotoana androan'ity Jesosy dia amotsitra teny aho. Tadidiko ilay tenin'ny tantaran'ny Balama sy Balaka. I Balama tompo dia tena mpaminanonao, ary zay nitsofony rano dia voata, fa zay nozoniny dia voaoziny. Aza vela hidina ny tananao, manafika an'ireto zanak'Andriamanitra eto amin'ny vaon'oloko reto ary ny zavatra nampanantenanao aho tamin'ny herinandro iny tompo raha nitoroteny tao amin'ny télé sy radio hatrany Mahajanga ary nandritry ny 3 herinandro dia izao no nampanantenanao aho hoe ho ambininy reto olona ireto, ho ambinina ireto vahoaka ireto. Jesosy fantatrao tsara na ny toe-tsain'ny pasteur Ertina, tsy manana toe-tsaina ny fitiavam-bola sy ny fitiavan-tena ary tsy mirona amin'izany velively, fa saingy kosa Jesosy ny fananana fanambinana, fanambinana ara-pitiavana eto mitsodrano ho an'ireo tanora efa taratara rehetra, na tanora lehilahy na vehivavy, tratrana fanahana tsatoka, tsy mety manambady nefa ianao mba maniry anambady. Misy ihany manko tanora tsy manana faniriana anambady fa hanoka tena ho an'i Jesosy. Fa misy tanora maro eto izay maniry hiditra amin'ny tokantrano, tsofoky rano fanambinana, meloha amin'ny farantaona dia ho atolotr'Andriamanitra anao, ny vady zaza ho anao, ho an'izay tanora ao anatin'izany. Ireo tanora efa taratara rehetra tsy ndriko tsara, tanora tratrany faniriklehana ara-panambadiana, tsatoka ara-pitiavana, ireo tanora tratrana fisara-panambadiana, niteraka tsy nanambady
kanefa mba te hanambady amin'izay niteraka fa tsisy rainy nefa mba maniry ianao anana ray amin'ny anaran'i Jesosy ireo tanora ireo tsofoky rano ho tonga amin'ny tsy takatry ny saina melohan'ny faran'ity taona ity amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy eo nisy vehivavy ao amin'ny Exodosy toko voalohany sazy fabiny izy ireo mpapiteraka nanasoa ny zanak'Israely ireo sazy famina ireo dia hoy ny voalazan'ny Baiboly hoe rehefa nanasoa ny zanak'Israely ireo sazy famina ireo dia noasoavin'Andriamanitra ka nanamboaran'Andriamanitra trano nanamboaran'Andriamanitra trano ho anao izay hanisy sompanompon'Andriamanitra hanisy sompanompon'Andriamanitra alohan'ity farantaona ity isy lalana avitanao trano avitanao trano anangaranao trano amin'ny anaran'i Jesosy isy lalana ho iahy amin'ny fomba tsy takatry ny saina nareo maniry hanamboatra trano avita trano melohan'ny farantaona dia hosokafan'Andriamanitra hoy hoe hosokafan'Andriamanitra hoy hoe hosokafan'Andriamanitra ny lalana ho amin'izany. Jesosy vototra eto ambavako izany isy lehilahy maro na ikiliky ny tompo-trano tsy malo hofa-trano miady tsaina amin'ny hofa-trano miady tsaina isaky ny tonga ny faran'ny volana aiza indray nahita trano ho an'ny zemino rehetra anitsaka ny volana novambra tsika ariditra amin'ny desambra alohan'ny faran'ny taona ho tanteraka izany amin'ny anaran'i Jesosy isy lalana hosokafan'Andriamanitra isy lalana hosokafan'Andriamanitra isy lalana hosokafan'Andriamanitra isy lalana hosokafan'Andriamanitra ho ambinina amin'izany ho an'ireo izay efa manana ka mbola te hanana teneniko amin'ny anaran'i Jesosy ho raisinao izany amin'ny anaran'i Jesosy ho raisinao izany ho raisinao izany ho raisinao izany ho raisinao izany. Tiako ny tanora rehetra raha ino n'ity zavatra teneniko ty fa ny tanora rehetrarehetra mihaino n'ity teniko ty mamotsitra teny aho tanora ho lasa lavitra daholo ho lasa lavitra daholo amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaranao tanora io amin'ny alalanao io no hitahinan'ny ray aman-dreninao hitahinan'ny fianakavianao amin'ny alalanao tanora io tsy voasakany ianao averiko indray mandeha ty teny fanambinana ty tsy voasakana ianao averiko farany tsy ho voasakana niza mingenanao niza mingenanao niza isabote anao niza nientsika anao niza napodika anao niza hitsangany fahavalo anao niza anakana ny lalanao averiko farany tsy ho voasakana ianao tsy ho voasakana ianao tsy ho voasakana. Eno izao nisy mpivady tato reo mpivady reo dia tena mpiara-miasa amin'ny tompo nitsofoko rano izy mivady reo ndray andro heritaona tsara ohatra zao nitsofoko rano izy reo ny karama nyraisin'izy ireo tamin'izany dia mbola kelikely raha be indrindra mety 10 millions par mois karama nyraisin'ny tamin'izany tany hoany angamba nitsotra anao n'izy mivady reo heritaona zao tsara ary zao ny teniko taminy ho lasa milliardaire ianareo ho lasa milliardaire nareo mivady niona tamin'ny vehivavy io aho omaly tanteraka amin'izy mivady zany teny zany
izay resaka somary seretra raisiny amin'izao fotoana izao dia miliara daholo daholo ny eo am-pelantanana, miliara daholo ny sifra lalaovina. Tsofoky rano eto, maro ny tokantrano hiala amin'ny resaka arivo ariary, miala amin'ny resaka ray alina ariary, miala eo amin'ny 10 hetsy ariary. Ianao zay teo amin'ny ray tapitrisa, hiala amin'izany toerana izany ianao. Iresaka 100 tapitrisa ianao manomboka eto. Misy olona tao tsy miresaka fa tsy ray alina, tsy miresaka fa tsy 5 alina, hiala amin'io ny resaka ao. Ho tonga amina million maro ianao, ho tonga any amina million maro ianao, ho tonga amina million maro ianao, ho tonga amina million maro ianao. Misy ireo zay niresaka million, ho tonga any amina miliary ianao. Zay mino ho tanteraka ao, zay mino ho tanteraka ao. Eno izao ry havana, tsy fahotanany manan-karena. Tenenao zany ny tenanao, tsy fahotanany manan-karenao. Tenenao zany ny tenanao, ako resy lahatra ianao, tsy fahotanany manan-karena. Atsangano ny tananao, tsofoky rano, ho tanteraka aminao sa, ho tanteraka aminao sa, ho tanteraka aminao sa. Jesosy, raha lasy anabavy atsangano ny tananao, hitan'Andriamanitra ianao mifanisika amin'ny biso lava eo, hitan'Andriamanitra ianao manao dididia tongotra lava io, hitan'Andriamanitra ianao mijaly amin'ny lafin'ny fitaterana io, hitan'Andriamanitra ny fanirinao io hoe mba teo fitahina ho an'ny havanao ianao amin'ny resaka tômôbila. Ka rehefa mba misy ilaina tômôbila dia mba ianao no miantoka an'izany amin'ireo havanao reo. Hitan'Andriamanitra ny fanirinao. Raha anisan'le mba maniry ianao, tadidio fa ato am-piangonantsika maro ireo mpino manomboka tahina amin'ny fiarakodia amin'izao fotoana, maro ireo mpino tahina amin'ny fiarakodia. Zao anefa ny faminaniana ho anao, tsy olona ray, tsy olona folo, tsy olona 100. Atsangano ny tanan'izay mino, itsika rehetrarehetra eo, andray volant tsy ho ela ianao, andray volant tsy ho ela ianao. Zay mino ho tanteraka amin'izany, andray volant tsy ho ela, andray volant tsy ho ela, andray volant tsy ho ela, amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy tsy fahotanany manana tômôbila, tsy fahotanany manana tômôbila. Mamotsy an'izany teny zany aho ho an'ireto zanakao, mamotsy an'izany ara, tsy resaka fahantrana-tsoza iato. Maro amin'ireo mpangataka reo, maro amin'ireo sahiran-dava ireo, anolotra amina million maro amin'izay manomboka eto, anolotra amina million maro amin'izay, amin'ny anaran'i Jesosy. Vahaony oloko, vahaony oloko, andraisanao toroteny mahery vaika, anova tanteraka ny fiainanao, vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra. Ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahaony oloko, vahaony oloko, nandefandefety tsy mba asitra.